Amin'ny latsinainy 20 ny volana mey 2024 ho avy izao no hanaovana ny fanompoan-fandrama eny amin'ny Doany Atsimo, Doany Miarinarivo, Tsararano Ambony, Doany Andriamisara Efa-dahy-Manakasina. Fandrama, izay avy amin'ny toerana roa voatokana izay samy misy ny alan'i Andriamisara no hakana ireo fandrama ireo. Ka hitambatra iray izy ireo amin'ity fanompoa-fandrama ity dia ny ao Ambalakida izay misy ny Zafitafia sy Ambatolampy izay misy ny Voromahery, ka dia tsy maintsy mandry ao Ambalamanga ny fandrama vao ho entina miakatra amin'ny fanompoa eto amin'ny Doany Miarinarivo ny latsinainy 20 ny volana mey 2024 izao. Tonga eto izahay mpitantana ny fomban-drazana eto amin'ny Doany Miarinarivo, tarihin'ny Mpanjakaben'i Boeny, Dina Hermisy Guy. Eto moa ny tenako manan-tany, Rainiboeny, eo moa ny fahatelo Hasindrazana Edouard, eo moa ny Ben'ny Varavara Tiana Clément. Tonga eto izahay telo mirahalahy mianaka mampilaza amintsika jiaby vahoakan'i Mahajanga ny any alavitra ny mariny satria tonga ny fotoana hiakaran'ny Gorago fandrama avy any Ambalakida sy avy ao Ambatolampy. Na avy izy io izany amin'ny latsinainy izao izy io tonga eto Doany Miarinarivo. Miala hany Ambalakida izy ireo amin'ny asabotsy izao. Dia tonga ao Ambalamanga ny asabotsy hariva. Manao tsimandrimandry antsika ao Ambalamanga ny asabotsy, ny alahady, latsinainy amin'ny 11 na amin'ny 12 eo izy ireo miakatra eto Doany Miarinarivo. Ka tonga zahay mampilaza antsika sa ny olo maventy, ny boeny tsy vaky volo, ny razan'olo rehetra eto amin'ny Mahajanga mba hanentana namana jiaby antsika mba ho tonga hamonjy ny fanompoam-pandaman'izy efa-dahy manan-kasina izay atao eto amin'ny Doany Miarinarivo amin'ny alatsinainy le 20 mai izao ka mirary antsika jiaby mba ho tonga soamatsara eto mba ho avy eto hamonjy ny fanompoa fandrama. Milaza amin'ny namana sy tapaka, Sabe, Sanzafiny, Solomasenga mba ho tokony mba ho tonga tsika jiaby tsy ho hisy tambana mba ho tonga hanatrika azy io, hagnajary azy io, hagnamboatra azy, ao ny razan'olo tsy misaraka na nandesiny avy Menabe nangala tany ity Boeny ity. Zay angamba ny resaka Atsipitsipinay izay telo mirahalahy mianaka eto izao, taritin'ny Mpanjakaben'i Boeny Tiana Hermisy Guy. Misaotra tompokolahy, misaotra tompokovavy. Miampy fitongavanareo zahay. Zava-dehibe ary ain-dehibe ho an'ny fanompoabe ny fanompoavan-drama Io fandrama io no hanaovana ny toa-mainty amin'ny fahafito ambin'ny folo ny volana jiona izao ka ireo no hanaovana ny fitampoha Zevada Managasina izay atao amin'ny faha-15 ny volana jolay 2024 raha amin'ny fahavalo ny volana jolay 2024 kosa ny fanokafam-baravarana izany fitampoha izany.